Manodidina any amin'ny 12 taona izy lava misy dianatsy anankitelo ny tratrany izy efa maty. Monsieur le commissaire, zany mbola ao anatin'ny affaire Lily zao e. Ina moa zany zao tokony hidirako amin'io raha tsy madiso? Efa nataonao ny analyse dia mivalin'ny analyse no nampitenanay hoe vadiny monsieur Ricardo io. Reninao? Zao raha vitanareo zany tonga dia miala amin'ny course. Miala amin'ny course zao e, dia izay miady voalohany ny resy. Iza aloha course inona aloha? Temple? Tsy mandimby la raha vitanay zany. Tsy mandimby raha vitanareo. Fa efa fantatro fa tsy ho vitanareo mihitsy zany. Lefaso ary? Lefaso. Izay miady voalohany ny resy. Averiko kely izy teo Noncia, Tsanta, Ridi, Lancia ao anaty hevitra ray. Zareo farany zao taty tamin'ny 3 avril. Ohatran'izy zany madame zany? Misy vehivavy zay lavalava mitovitovy aminao zao ny lavany fa ny volony somary misy mavokely. Tadidinao ve ny anarany? Andrasa aloha hoe jereko le facturany. Ay, ohatrany misy hoe Rakoto zay ny anarany. Prince Rakoto ve? Ohatr'izay mihitsy. Tsy maintsy tedaviko izay tena marina momba nahafaty an'ny endry dia tsy afaka miala amin'ny prince. Rentsika ny endry ity. Tiavako anao tsy notambazana fa vokatry ny fo tena ty tokoa. Indrisy anefa disofy antefy mivadika daholo ka naleoko aloha mamindry fo tsy akarary andoha. Sao tsy mety andray zay atao, sao tsy mety andray aleoko miala aloha ny androany. Sao tsy mety andray zay atao, sao tsy mety eo, tsy mety eo. Inona ny zava-nitranga tamin-drisy madame nofy ny resaka farany? Raha zany dia zany avoka mety aminao. Dia mba mangataka aminao ninona mitranga aza atao fantatry n'izany mihitsy zavatra rehetra zao. Matoky anao aza mataotry madame Nofy tsy misy halala zany zao zavatra zao. Resaka fotsiny izay. Dia ny resaka momba ninona? Tsy azoko tenenina aminao le izy. Za efa nivoady taminy hoe tsy teny anizanizany inona mitranga. Zany tsy nahafantatra hoe reninao sy ridiny e. Tsisy idirana mahareninay sy ridy azy aloha zao. Olona maty zao reto ny resaka. Izay zavatra rehetra hita zao mitotona any amin'ny daholo. Ka tsy misy idirako na hafatesana Andriambelona Nofy. Talohan'ny nahafatesanareo ny ona farany tamin'ny 3 avril dia nantsy telo ny hita teo amin'ny tratrany. Olona tena sy tia azy ny nahavita an'izany e.
Ka za tsy hanao an'izany mihitsy. Ko maninona raha ny tsy teny Ndrianao hoe inona ny zavatra niresahanareo farany e? Afaka arrêteko amin'izany any Ndry e. Obstruction d'enquête. Ahoana ny programme andriandroany? Amfiry zao? Folo. Tsy maintsy andalo kely any amin'ny tribunal aloha. Mbola misy audience un clientko amin'ny herinandro dia aka dossier amin'ny greffier. Fa ahoana? Prince kosa e, efa m'anniversaire anao ve androany te? Ka tsika tsy maintsy miasa. Sa atao raharaha dia hiaraka foana amin'izay? Sina moa ny olana amin'izany? Zaho tsy mahita olana amin'izany a. Fa mila diniantsika mihitsy zao zany. Dia nefa ahoana izy dadanareo? Voasakiteny anazy mihitsy aho fa tsy nasaha. Ao fa tsy maintsy teneniko izy raha riva e. Sady tsika nge nivady e. Inona nidirantsika amin'izay oran'zareo taloha tany? Fa ianao nefa tena vonana nambady anahy? Sarako ny avaliko Sireo andro paoriko Volana fanilo ny aizina hiana Laitsikinao malala To mitondra fifaliana Sedaka saira yana azamanai fizawe wanilana Leti fonaki mifalurina sachi Umekwanao ifana fudini Piaina kureja wavitu ya peraku ya Fatika sy tokony namoaka ny rehivavy ireny mihitsy nanambadiako anao raha ny tena zavatra tsara indrindra tamin'ny fiainako fa tena nenti-patezerana fotsiny aho any a Tonga indray tsy nampidiriny cellule.
Ajanony teto fotsiny. Anniversaire andry androany. Lapozianao manko io. Tsisy mahita io. Ao manao vavy aingana. Tsofy. Inona zao samy feo-andry zany? Fa ahoana marina ilany tafiditra tato e? Normal be zany. Zany hoe zandriny Katy, inspecteur. Vincia. Tenenao anao marina. Dry mahafantatra ny momba ny neninay. Ny zavatra nahazo anazy. Idy. S'il te plaît. Idy. Sangy eky mbola tsy nahita anazy na dia indray mandeha ary. Indrindra hoe fanerasera tamin'ny foana. Io moa hoe mba tinenao anazy zavatra rehetrarehetra fantatry momba anazy. Afaka mandeha indry. Considérez hoe izay ny cadeau d'anniversaire indry avy aty amiko. Manenetry ty. Fino ataonao? Makina moramora fa taitra io. Plan vaovao. Inona ry zany zao vaovao entin'ny prince io? Sa le any? Nao fa mitohy aisy. Efa ity ary isiko. Ary tena ohatran'ny kivy be anao a. Fa inona nefa ny zavatra nitranga tany? Nanontany zavatra na fotsiny zareo. Zavatra fotsiny. Fa ahoana nefa? Ka tsisy ninina dada aza matahotra fa tsisy ninina. Nanontany zavatra fotsiny zareo. Tena zay? Za ohatra ny nona be fa mba mio ale gâteau ao tsy nihinana mihitsy aho. Loarany. Lova karakaraiko ndry. Manafina zavatra ny dadanareo indry.
zavatra tsy dia important. Dia inona nefa nitranga tany? Nisy inona hono? Nahita fatin'olona tany anaty ala hono ny pôlisy. Dia rehefa nizoina dia mamandry katy ilay olona maty. Maninona? Dia inona nefa ny tokony hidirandreo amin'izany? Ka nanao enquête io ny zareo dia ohatrany hoe zaho hono ny resaka farany tamin'io madama io. Nefa madama tsy fantandre kory? Fantatro ka. Fantatro tsara mihitsy io madama io. Madame Princia, Eny tompoko. faly mahafantatra. Mazao tena. Reto ilay izy. Bonjour Ndry. Efa avy niantso ankaty fa ho avy eo izy avy eo. Maninona? Fa zangany teny Andry hoe atsoy. Ka misy zavatra fantatry Ndry mila tenenina. Tsy mba Ndry hoe resaka momba an'ireny Katy sy Ridiana ilay resaka e. Ka misy antony amato mbola tsy miteny. Tsy zay hita fa mety foana ary navalina atao fa mba eritreretina koa ny conséquence. Fa conséquence inona e? Mila information zareo fa andreny zareo any aky maty e. Tsy tsapandre mihitsy zany hoe tsisy reny angamba e. Aza zany Andriamandry ampianarina zany a. Tsy ho tsapandry io mihitsiny. Zany tsy misy reny efa hatrambola kely zany. Ary tsy ho tsapandry mihitsiny zany hoe maty ny solondreny zany. Ary tsy ho tsapandry mihitsiny zavatra tsapako tamin'ny rahavavindreniko maty efa resiko ohatrin'ny reniko. Misy antony amato tsy miteny. Ho an'ny Katia. Mba tiadiavo ilay nahavandozana tonga an'izao. Matoky Andria. Rehefa aiza ho aiza indray momba ny Lily. tokony hijery amin'ny mamany aho zao fa mbola tsy amin'izany mihitsy aloha ny lohako fa leo manaraka indray. Izay hitana momba an'ity raharaha maman ity zao mamay anahy. Any amin'ny prince ihany ny lakile. Izay ne tamin'iny efa saika fantatra ilay momba izany. Fa ndry ilay niditra tapaka iny dia tapaka ny resakay. Dia ndana zany alahy makany aminaziko. Ny antso anaty eo navalina dia tokony handeha hoany aho fa ndany alahy makany e. Dia izao fantarina daholo dia zavatra rehetra mety manitikitika ny sailasy hoe tokony ho fantatra any amin'ny prince aho.
Nandray? Miantso teo ry ity. Ho avy eo hono izy. Fiza ny tena indrio hoe raisin'ny telefonako? Prinsia! Meteza indrindra amin'ny toeran zareo, mila mahafantatra ny mariny ry ity. Ary indrindra ive mba mieritreritra hoe navala! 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 Faran'inona io? Mba rarina ve zany ry Miray? Hery-taona be zao ange. Noho tsy natako anao e. Dia rehefa hitako indray ianao a, dia tsy azoko mihitsy. Ohatrany hoe manisy elanelana be zany ianao. Dia raha sendra mifanena ary tsika, dia iny ianao fa mivily lalana. Raha sendra hoe tena mifanojo ny masotsika isanao a, dia modino miondrika moditra. Ohatrany hoe olona tsy fantatro zany fa tsy azoko mihitsy inona zany nampatonga manao an'ireny. Tena marina zany. Ary araka ao mihitsy a. Miray a, olona ny tiafo inge ianao e. Tena araka ao amin'ny tsiprie mihitsy ny fihetsika ao. Mampafiry ny olona ny tiavinao koa moa ny ty izay. Miray a, tsy fahamaly angamba ny antony antsika isanao eto e. Fa resaka zavatra hafa mihitsy. Oe, tena marina. Tsy fahamaly ny atsoko anao. Fa te hampafantatra anao ny agoavana ny antony tsy nahitanao ahy. Tsy sanatria hoe ara-tsindona na ara-tsitsaina fa fitiavana, tena fitiavana. Za aloha dia gaga mihitsy e. Tena gaga amin'ilay nataonao. Fa amiko zany a, tsy fitiavana. Fa nohatra amin'izany ka tena fitiavana, tena fitiavana. Ambolo fantatrao izy. Izy? Eny e, izy ny antony e, ny antony. Hay ve, karaha ohatra hoe resaka momba an'izay zavatra izay moa ny raha tonga dia lasa nanasao ary ilay antony. Fa moa ny rasana fotoana hafa indray. Manana fotoana ny zavatra rehetra ry aja, manana faharetana. Mbola misy tohany ny tantarantsika. Dada andeha. Ha? Andeha va? Fa hoaiza ianao? Zay raha matokotera. Zay, any mandrapiona. Ahoana ho? Salama tsara hono izy aloha hatreto a. Salama be mihitsy. Fa arabaina aloha indri zany nahazo fahasoavana e. Nahazo fahasoavana indri sady salama tsara na ny zanany na ny reniny. Velako aloha nareo roa. Iza zany ny dadany? Fa iza indray? Sérieux? Tsy raharaha aby izany fa asoriko any. Manina? Seulement. Iza taminareo nikitika an'ity? Iza taminareo nikitika ny telefonako tao? Fa iza koa nikitika ny telefona anareo ao? Fantatra nisy nikitika ty. Misy mandondoa zany. Misy mandondoa za maman.
Ricardo, fa ina ataonao aty? Ny arahaba moa tsy vita dia fa za. Bonjour ndry. Bonjour. Ka ndrina dia efa mesazy anao maly ariva. Mesazy? Eny. Li. Ah? Mandroso aloha. Fandrivy adaly. Eny e, tiako tenenao hoe tsy fanao zany. Fandrivy adaly e. Ny tiako tenenina hoe i Riko ny dadan'io. Riko ny namonondreko e. Adindrindra zany. Olona tsy tiako maizina indrindra eto ambony tany tiako finoana. Eny e, fantatro fa na dia zany fa veky. Ndala aloha jery eto dia katy zany. Tsy tapitra izay resaka izay. Bonjour Ndry. Hitanao meky izy mampindona sisy manapetraka indry fa ahoana? Afaka mba miresaka kely feky. Tsy maninako. Hitandry, za kisaka plazana zao fotsiny fa ny kisy mandeha amin'ny templatsony. Keniko tamin'dro fa tsy faly amiko ianao. Na za koa raha ny tena malahelo amin'ny Iray, za zao hitanao zao dia tena malahelo. Aza manao kisalahy io letsy. Inona ny tiany lahatongavana? Tsy haiko na efa nazavainy Zoela taminao ny tena zavatra tena nitrangy. Fa nampisafidian'le namany Lilia na ny zanako na Iray fa zao ngely izy tsy nana-tsafidy aho tsy nana-tsafidy aho. Zao ny teneniko aminahy. Marina hoe misy toetra izy. Fa tiako foana le tsy iny a. Renin-janako an'ely ty iny e. Tovy amin'lahy ihany iny. Namako. Renin-janako. Tsisy hitezeranao anahy amin'izany anie. Ka tsy hitako izay atao satria ny lilisin'ny namany anie ny tena nanao any zavatra tany. Tena ohatran'ny moramora ianareo mihitsy lesy ny nahafaty ny Iray. Tena mba mariny. Fa le tsisy nazo natao mihitsy ve zany fa tsy maintsy hoe izay ny safidy e. Ka moa ndre elany natao sorona tany. Raha azoko tsara zany a dia tsy avelan'ny grand maître andimby tsondry. Fa za malahelo amin'izany kia. Fa atsory koa fa misy mahafalandriana amin'izany. Zany ve tsy hahafaly. Eny efa tsy maninaka izany. Sady amin'izay tonga izany mba manana fotoana kely karakara any amin'ny hôtely e. Sady za tsy mana-potoana be ho any mihitsy aloha. Dia izao no teneniko Andry, ataovy mahita mihitsy fantasy marika. Fantatro fa Andry tsy maintsy andimby an'io. Eny e, marika ary mety tsy hanao tsony koa. Fa ahoana ki? Tamin'ny anniversaire-ako maly dia nanao Paris izay. Dia raha vitanay ilay Paris dia tsy manao tsony marika. Dia inona ilay Paris? Mijanona hatramin'ny tsanta hony za dia Rity dia Nansia dia tsanta. Drekako koa tsy poko an-trano. Raha tsy miady izay dia miala amin'ny fifananana koa marika. Ka zavatra impossible izany. Indriko. Safady Allô? Hey, ok. Miandry ao ambany ao ny Rity fa... Non, navalina ao.
fa tanaki mba jereo fa be dia be koa ny zavatra tokony horesahanareo. Okekea. tsy namposiko ny mesazenao maly iny reniko. Tena mbola tao anatin'ny ala hely mihitsy izy ny zanako. Nakasika kely ny foko mihitsy le izy. Fa nanino nareo? Ka hita hono ny vadiko. Ny renjanako moa zany dia maty izy. Nisy namono. Courage Ricardo. Courage ianao. Ohatranao moramora ihany fanatanterahana an'ity ketrika ity raha zao. Ino ny raha ataontsika eto amin'izao? Tena c'est jeu. Tsy hainao nga ny zavatra nitenen'ny zareo teo? Ninesahan'io rangahy io teo? Inona? Fa misy sofina ve sa tsisy sofina kosa varavarana misokatra be eo? Maty hono ny renjanany. Ça veut dire maty ny mamankaty. Tena repotra ny reny. Amin'izao ny anaovana ny ataky. Dia manino izy raha maty any? Amin'izao ny anaovana ny atako mba mieritreritra manakadavitra io sainy io. Andany ianao mody après sao. Dia ahoana izy raha fantany io? Aiza koa ny afantarany anao ndany. Fa nanino tsy niditra e? Bonjour. Bonjour. Tsy ho lava ny resaka dia aleko nijanona teto. Tsy azoko. Fa misy inona? Teneno anankizy izay marina momba ny neny. Ndre ihany mba olona nafantatra izay nahazo anazy sy izay olona manodidina anazy. Efa hoe tsisy fantatro momba an'izany. Aza mandaigny ndre. Omaly any ndre fa saketiny zavatra aminahy. Ka sarotra be ny anazava an'izany. Fa sarotra ahoana? Haiko hoe tsy nanao ratsy ndre. Nefa haiko hoe manafina zavatra aminandry. Fa ny tsy azo ndre an-tsaina ny fitenenandre an'izay zavatra izay no mety ahafantarana izay nahazo an'iny. Prince clientiko farany indrindra madame Nofy. Mandray ve? Tsy mandray. Avelao any kia sady olona tsy manjary iny. Dia ina moa izany ataondry taty? Mba mamangivangy an'ilay zoko akiza. Inona koa ary izany fantany izany? Manina izao raha tsorona izay marina. Eny e, hitandry anisany nahatonga avako taty kia tenenako tamin'ny Fransia hoe tsy mandinindena amin'ny temple atsony aho. Maninona? Izany ho nitsoriko tamin'ny grand maître marina. Dia izy namela anahy fa zaho fotsiny tsy mandiminy intsony. Fa izany aloha ianary kala fa tena faly be aho fa lasa taty. Eritrea hoe tindrisanao izy zaza itaiza zazakely zanako ny zoko andre ka koa tsy androko mihitsy kia.
ampianariko zavatra be dehibe io zanak'indrio a dia tena ampiakanjoko tsara be mihitsiny Joëla dia vitanako kely aloha be dehibe dia miaraka amin'ny lalao zay miaraka amin'ny lalao amin'ny taty izy fa misy inona asory koa io zazy io maninona za tsy tazona an'io zazy io fa inona ny antony satria zanakiriko izy eny e zany eo ihany fa za ve andry te havita hitaiza zazy zany za ve te mavita ore zao kia rehefa vonony ndry dia vitandry foana io ka zany hoe tsy vonony e navalina ndry matsapany zany hoe ohatrina onsany hoe arinireny zany fantatry tsara misy hoe senti mafarak'izay mangidy zany hoe any tsy tia mamaky tsony a navelany rery a hoe ndry za zany dia tsy nirara in'le regniko tsony saza tsy manatsiny anaky io e sady zany fanapa-kevitra zany tsy ndry rery manapaka an'izany ka efa décision ako efa vita efa tapaka karaha sy tenitenina fotsiny ohatran'izany izy tiako tamin'izaho nilazainy tantara rehetrarehetra dia touché kely ao foko ilay izy dia za efa nanao fanampy taminy fa tsy tantara nizaniza mihitsy io lehilahy io foana nampiororo anazy tao an-tranony tao dia raha ny filazany dia tsy mba nisy fifaliana izany mihitsy amin'ny fiainana dia fa maninona nefa izay zany ny lozana mananjanaka roa ahako dia any amin'ny rainy daholo ireo zazy ireo afaka fantariko ve hoe iza ny anaran'izy ireo tsy izy idiran'ny zareo angamba ilay resaka e madame Prinsia ianao sisa farahiriko isaky ny hoe jery andreo zazy ireo a dia menaseny foana hoe ho vonoiny ary zao no mitohy dia ho faty any ahako efa nyteneny anahy mihitsy ny hoe misy zany anankiroa any fa tsy nety nilaza tamiko izy hoe iza tamin'io 3 avril io izay saika hamandrika an'ilay lehilahy nefa izy tsy niantso anahy intsony dia avy eo tsika nidy tao amin'ilay hôtel Marie Alice iny 3 avril tsy haiko na coïncidence zany a fa tamin'io izay a nandefa message tany aminazy zasika ty fa tsisy valiny tsy misy coïncidence zany ny fiainana neny tsy sanatria manamaivana ny zavatra nitranga ahako e fa zao fialatsiny no azoko ataoko fialatsiny tsy manamaivana eny zay zany efa haingo tolo zany ny teny lalitra rehetra e tsy hoe faly am'lahy akory fa rehefa mandinika an'ilay zany dia hoe tiana tokoa moa zany ny tokony apatesitra taona mandeha azy mandeha allo iny efa nialaka iny izy a dia efa nanameko dolo ny toromarika e dia efa hain'laisany ny atao aminy tsisy bavura ok zay
Hoaiza indri? Nanao ina ty ianao? Eniko tamin'iredy daholo ny zavatra nitranga rehetrarehetra. Tsy voatananao eto ahy. Tsy mahavaly ny fanontaniako izany. Hoaiza ho ahy ianao? Efa namempiresy ana daholo momba an'ilay rangahy iny. Dia andeha ho any ako. Ianao rery? Maninona moa? Efa vitako daholo eny fikarohany. Efa hitako hatramin'ny tranon'ilay olona. Manaraka anao any aho. Izay indray ianao. Za kosa aloha tsy hamelan'olo tiako andeha rery an'izany e. Sady ianao tsy hitondra élément akory miaraka aminao any dia ianao rery nandeha tsy maintsy miaraka aminao. Za ve moa afaka ny hamadika ny ao anatin'ny lohanao ao e? Izay aneo ahy. Sady zana tsy avelanao ary a. Arahako foana ianao. Ok zany. Raha hoazoko. Fa ina indray moa zao lilina dia tasanao message ny olona iny? Mba te ahita anazy fotsiny ako. Futur papako ana iny. Dia efa mampitandrina andria. Inona indray zao ny eritreretindry atao? Fangaro efa manao zavatra dia tsy maintsy misy hevitra ambadika foana. Ngo dia venareo efa dia volo mitsangana mihitsy ary aty. Mba te ahita anazy fotsiny aho a. Mba te hafatapatatra anazy. Tsy mila. Ka moa nareo no mideside an'izany. Reninao any ahy. Ary malanjo foana itenenao. Nareo zao no tokony miaino anahy. Fa hiteny aho. Fatondry iny re? Fanafotoko ane rendry Lily e? Efa haiko tsara mihitsy hoe fanafodinao reto. Raha tsisy andreto ianao a dia mba hainao ny toyana. Tena niova kindry a. Dikan'izany. Izay teniko no arahana. Tsy mihetsika eo ianao. Raha mieritreritra ny hoe tsy hanaraka ny zavatra eritreretiko atao a dia izao ny fotoana ahitanao andreto fanafody reto farany. Lily a!